Anatin'ny Radio Madagasikara anao izao. Faikam-pitia. Tantara mitohy. Diam-penin'i Sylvia Andriamaholisoa. Ireo mpilalao. Daniela, Soafaniry, Tiana, Jacques Solofo, Faly. Faikam-pitia. Mpanatontosa. Daniela Andriamady. Tena henjana ity ka. Hay hono tiavina mianaka tsy ao fa lasa niarahaba taom-baovao any amin'ny dadabe sy ny bebe any amin'ny Faratsiho. Za aty anefa niala vao diva haraina tany Antananarivo. Mba tonga aty Antanifotsy vao maraina toy izao fa aty antoka fotsiny izany ny ako. Na sakafo maraina aza moa tsy niditra ny vavako. Le ty e! Ny tena loza koa dia hoe vao omaly maraina hono ry zareo no nandeha nefa hijanona 2 herinandro any. Tsy salama mantsy hono ny ray aman-dreny be an-dry zareo ireo. Dia hiveri-maina izany e! Tena nidirana angano koa rangahy za tamin'ilay telefaonina very teo iny ka. Vao maika koa ela be vao voasoloko ny puce. Mafy koa aloha ity manao boky ity e. Zany raha mba misy hikofohana mihitsy. Andeha hanontany vaovao any amin'i Pierrette aloha aho fa tsy. Zere points e! Na le acolyte an'i Kala Tiavina na le an'i Kala Maria. Tsy maintsy misy miantsapy ety an-tratrako ny iray amin'ireo e! Sa atao double accro? Ho hita eo izay ratsy vitany e! Sy an aza fa misy an-dry Pierrette sy ry Onja alika kely azoko ampirisihina eto an-tanàna eto. Ohatra e! Ary toa tsy ato koa kala Pierrette izany e! Eh, tsia e! Za nefa mba efa nanantena ery. Tsy tonga indray izany ilay bandy? Hum! Dia andeha aloha hiodikodina eny akaikin-dry Tiavina eny aloha e! Na manontany an'i Kala Ionja? Oay! Eny eny Kala ihany eny. O ry Kala Ionja! Eh! Fa mody tsy mahita sa tena hoe varimbarinana lavitra dia tsy mahita ny ambany maso? Kamesa! Dia ahoana ary ity? Tena ary teo nody ny tapoko. Efa nivazahoaka tahaka ny inona ny tena izay vao naheno nisy nandre. Ehe! Mba sendrasendra tsy reko ry ity a! Za angaha nanantena trosa ny hilefa? Hita fa ananako tenako inona indray? Ntsy! Aza mivadika atidoha an! Fa le renseignement momba an'le alika kely nitiavina ry ty a! Tena koa ohatran'ny lazine. Hita fa zaniko. Eh ve ze zany e! Oay! Ary ahirato tsara aloha io maso tena mivandravandra be sahala amin'ny voamasom-borondolo io raha tsy mbola mahita ny hitako e! Inona e? Fa ty manantona ity ry gaigy a! Inona e? Ty mifanena amintsika ity izy ry ty a! Aiza koa ary mason'ny tony? Hay ve ty manao pataloha jean manga ty e? Ie. Kay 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 le ty e. Mandrendrina be ry ty izany a. Ary izy lava. Kay. Ty ngamba le tena nanaitra. Dia ahoana? Ho raiketana tanteraka izany izy ity e? Mangina aloha tena e. Fa efa. Dia ahoana lesy ry iza moa azafady? Iza moa reto? Manahoana nareo ô? Manahoana? Mba mora manadino koa ry bôgôsy zany an! Fa mifankahalala angaha moa tsika? Vao indray mandeha monja no nifankahitana ka! Fa elah tadidiko avy hatrany satria olona miavaka kosa ve? Onja, zay aloha kia! Ho hita eo ny tohiny an! Tonga any akia za rehefa mba ohatraohatran'izay an! Misaotra Ramoa a! Ity ny volanao fa mahafinaritra be ny fiara-miasa a! Nataoko natevitevina fa ohatran'ny mba tsaratsara le entana ko. Amin'ny manaraka vao hitanao miainga eny amin'ny garan'ny taxi-brousse le haka iny dia antsoy avy hatrany aho. Fa toa tsy nisy mpaka rano aloha androany e. Ka. Ka efa fenon'ilay mpiandry paompy sady ny bidon-ko. Mety kosa izany an! Ary ateriko haingana rangahy reto dia hiverina avy hatrany aho sitranay tonga dia feno ny sinibe a! Manahoana ry. Manahoana? Tena ilay tovovavy hitako tamin'ny tapa-bolana ity melolo rano be ity. Manomboka tsaroako foana amin'izay ilay endriny a! Ie, manahoana ianao? Manahoana tompoko? Oadray, hay ve misy kely ity e? Mbola hitady endrik'ala tiavina ihany hono. Efa hainao re a! Misa moa e? Eny e, misy. Naman'i Tiavina sy Onja? Tsaroanao tsara. Ka ahoana? Mampalahelo ahy ianao ry tovolahy a! Angaha hita e? Mafy kosa aloha izany apetrapetraky ny olon-tiana izany e! Tsy maninona ange izany fa atao ahoana e? Fiainana daholo izany. Ary noheveriko tena mifankatia be tsisy ohatr'izany mihitsy ange nareo sy Tiavina e! Iza moa no nanam-po hoe handeha lavitra sady ho ela ry zareo vao hiverina? Nefa tsy mba nampahafantatra an'izato tovolahy bogosy izato kosa ry zareo. Ee, aleo handeha hiverina hiakatra an'Iarivo ramatoa kely a! Angaha ianao mahita taxi-brousse raha izao ora izao ka? Fa ahoana e? Efa amin'iray tolakandro anie izao e! Tsy misy fiara raha tsy amin'ny 5 any ho any. Fiara miainga vao mangiran-dratsy an'Antananarivo ny ampitso sisa no hiala anio amin'ny 5. Oay letia e! Ka tsy very aty aho izany? Taiza kosa e! Be dia be ny azo atao namana anie eto an-tanàna eto e! Ka na dia izaho ihany aza dia izaho tsy tia mahefa. Ka. Aza mihafahafa rehefa aty aminay moa e! Naman'ny tiavina avokoa anie izay tanora rehetra hitanao aty e! Ary ianao anio. Raha tsy mety aminao ary dia andao hoentiko any amin'ny rahavavin'ny tiavina ianao mandra-piandry ny fiara e! Sa ahoana? Inona moa no azo atao eo e? Andao ary izany e! Sady ato akaiky kely ato ange ny tranony e! Ody ô! Ody e! Ody ry kala Ionja! Ato ve ndry e? Atsy ihany ry kala amin'ity a! Ty ahoana ary ty? Moramora tena fa tsy irery anie izahay eto fa misy olona miaraka amiko e. Ohatray. Mandrosoa akia a! Hay misy vahiny? Sady tovolahy mahafinaritra. Manginy ry, mandroso Mahefa. Io anie ilay cousine an'i Tiavina e. Tadidin-dry ve io bandy io ry Ontsa? Ie, tadidiko ka. Andeha aloha aho e. Antsoy akia za hiara-hikorana raha mangingina ny vahiny a. Ty tsy tia le fandihana, ataovy ny fanaovana azy eo. Mba mandray vonona aho amin'ity. Akatokatony le varavarana ity aloha fa mijerijery be aty neny ity. Tonga ihany ity ny amin'ny 5. Tena mihisatra rangahy ny ora rehefa tsy misy atao ianao ka. Loza koa ity fa milaza mety tsy handeha intsony ilay mba hany fiara nantenaiko hiakarana. Tapaka suspension tamin'ny diany farany teo hono ilay tômôbila dia mety tsy afaka hihetsika. Ankoatr'izay ny vitany amiko. Dia eto aloha izany ko. Dia mitigaigy eto amin'ny fiantsonan'ny taxi-brousse eto aloha izany mihaino eny sao mba mba avotra ihany ilay fiara. Dia efa niteny mantsy ilay sôfera fa hanainga ihany raha tahiny ka vita alohaloha ilay izy. Enga anie. Eh, raha mba teto izao Tiavina dia tsy manirery toy izao aho. Ary mba aiza re izy izay? Mba mahatsiaro ahy kosa efa nanadino? Dia ho sanatria ve ka nosarahan'ny elanelan-tany sy ny finday izay? Aiza kosa e! Tsy mino an'izany aho hoe tiavina nahavita hamadika ny fitiavako azy. Tena malahelo mafy azy aho nefa atao ahoana moa e? Aleo miandry ny sangodim-piainana hatrany aloha dia miezaka mitony. Rehefa ela ve ny ela tsy hifanena ihany izay e? Dia voatsoriko aminy fa tsy nisy na dia iray segondra aza nampiala ny anarany tato am-poko. Tiavina a! Tiavina hoa! Miandry anao foana akia za a! Aza omena olon-kafa ny fon-dry a! Tandremo anie malala e! Tena tsy foiko anie ndry iny e! Za zany te hanafosafo an'ilay volon-dry matevina be manarona hatrany am-balahana iny. Te hanongotsongo ny takolaka ao, ravahan'ilay fandiangana kely iny. Ndry te hihazona an'ilay tananao mafana ny fitiavantsika. Te hitehina amin'ny sorokao rehefa ilay ndry mihantahanta amiko iny. Tena mafy rangahy izany lavitr'olon-tiana izany a! Ohatran'izao izany ny niaretan'i Tiavina tamin'ilay andro nahavery ny telefaoniko iny. Eh! Reraka ny fiandrasana koa aho izany ka! Tena ela ka! Oadray! Io fa velona ilay fiara! Aleo rangahy hanatona ny eny aloha. Mino aho fa handeha ihany izy io. Ry ara misy olona vitsivitsy miditra ao anatiniko. Toa efa elaela ihany koa no nahatazanako an-dry zareo ireny niandriandry nanodidina tety a! Aleo rangahy mba mandroso koa. Iza irery no tavela eto? Zara aza nisy an'ity sisam-piara ity. Tena efa iny ny mpamily e! Ha, ndray! Avotra ihany lesy ialahy ry Mahefa a! Soa ihany marina! Ary aleo apetraka haingana écouteur dia hihainohaino mozika kely hanalana lalana fa tsy. Hay, vao mainka manina ny tiavina koa aza ity. Mbola ho avy ary malala a! Aza manahy fa tsy niova ny fitiavako anao. Lasa kely vetivety aho aloha an! Mino aho fa ny fiverenako manaraka dia efa tonga ndry dia hihaona soamatsara tsika roa. Dia ho fihiniko mafy be ndry sady ho rohako. Dia ho tsapan-dry amin'izay fotoana izay fa an-dry irery aho rahatrizay ka hatrizao. Ary ho mandrakizay. Ry lanitra ô! Izany fahaterako! Saika nijanona ny foko marina mafy. Sanatria ve ka vaky pneu indray ity fiara ity? Fa tokony inona moa izany ilay mipoaka be ity e? Ety e! Fa inona ihany ary ity? Io ary ilay chauffeur fa mihivingivina fotsiny ko. Tena tsy misy roue de secours izany? Tsy lety e! Zay koa ange no mahavoa an'itony tomobile aty ambanivohitra itony e! Dia ahoana indray izany izao? Eh! Kivy ihany aho raha izao no mitoky a! Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Faikam-pitia. Tantara mitohy. Diam-penin'i Sylvia Andriamaholisoa. Ireo mpilalao. Daniela, Soafaniry, Tiana, Jacques Solofo, Faly. Faikam-pitia. Mpanatontosa. Daniela Andriamady. Mbola hitohy.